Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia faly manonona ny fiadanana amintsika rehetra mpanaraka tsy tapaka izao fandaharana izao. Ny zavatra horesantsika io dia hoe tsy ho avotra intsony ity firenena ity raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy. Averiko ndraiky izy hoe tsy ho avotra intsony ity firenena ity raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy. Aza tonga dia misendoatra ianao fa eno hihatramin'ny farany le fanazavana. Ohatran'izao ny zavatra nisy teto amin'ity firenena ity firenena Madagasikara ny resahako eto. Vao nahazo fahaleovantenitsika tamin'ny 1960 zany hoe lasa pays indépendant zany tsy andevozan'ny vazaha ntsony, tsy nisy tsony le resaka hoe ny vazaha no mitantana ny zavatra rehetra fa dia nomenantsika ny fiandrianam-pirenena. Nanana ny tafika mahaleo tenytsika afaka mitantana ny ekonomia sy ny sisa rehetra sistema amin'ny hoe mampamahaleo tena antsika. Dia nisy mpitondra tany amin'iny faritra sud-est iny mitondra teto, dia nanana ny politikany izy. Toatran'izao ny politikany hoe tsakitsaky zato arivo tsy haiko tao anatin'ny politikany tondrany an'ilay fireneny zany. Dia nisy koa politika hafa akoatran'izany fa rehefa hitan'ny mpianatra tamin'izany vanim-potoana zany zany fa hoe tsy mamely ilay fitondrana fa mbola ohatrany hoe saripakoly fotsiny fa mbola ny vahiny foana no ambadikaila izy mitantana ny toekarena sy miimpose partout amin'ny lafiny rehetra ny andrim-panjakana rehetra. Dia nisy ny hetsika nataon'ny mpianatra izay nanao tache d'huile dia nanaitra ny vahoaka, dia nisy ny fifandonana tamin'izany. Dia bon, niongana le tsakitsaky zato arivo dia nisy fikorotanana kely entretemps, dia nisy jeneraly nanao directoire militaire, dia avy eo iny jeneraly indray nanolotra an'ilay fitondrana tamina colonel, dia ozy ilay colonel hoe tsy amboadidy mon général, dia nisy politika anatsangan'ilay colonel ohatrany hoe resaka fokon'olona, dia ohatrany hoe tia tanindrazana be zany ilay colonel io nampiseho an'izay fitiavatanindrazana izay, dia ohatrany tsy naharitra ela teo amin'ilay fitondrana fa tonga dia nitifiriny sara ndray dia maty ilay colonel. Dia taorianan'izay dia nisy amiraly zany ndray nitondra firenena. Dia io amiraly io ndray dia tahakan'izao ndray ny politika hoe nieritreretony anamboarana nyity firenena ity zany. Mariako aloha fa 36 ans izy ao pouvoir teo foana izy, 36 ans nanana ny politika international azy izy, nieritreretiny hoe ahafahany hoe mampiakatra ny arikarena zany VOB. Dia isaky ny tonga izy nivady dia manao conférence de presse foana, dia ao anatin'izay zay zany ny politikany ao anatin'izay somary misy intimidation mandeha daholo ny balarora rehetra ny fanasana atito. Fa isan'ny tena politika an'le amiraly io zany le milahatra vary maraina be ianao coopérative resaka stock tampon, dia nanoratra boky mihitsy io amiraly io, boky menamena be mihitsy. Dia hoe ao anatin'le boky menamena be io zany misy sorodalana, dia hoe fanafotam-pirenena fahafahana, dia hoe Madagasikara tsy mandohalika, zany zavatra nysoratany teo. Fa ny résultat zany dia ny rahantsika nahita hoe nandohalika ve sa tsy nandohalika Madagasikara. Dia io le amiraly io misy zavatra be dabe mihitsy misy eo tao anatin'ny politika ny tondrany, resaka reny hitatsika reny ampamoizakova, resaka sambokasikara, resaka TDS kongofo, nisy zatovo maro be maty be dabe zany politika an'le amiraly io zany eritreretiny hoe mpakarana ny arikarena VOB. Bon, zay ny amin'iny. Dia rehefa hitan'ny olona zany fa tsy namely io politika io dia nisy indray ny ohatran'le tamin'le resaka 72 teo 1972 hetsiky ny mpianatra fa teto indray vahoaka indray ny hetsika, dia nyroohatra nakeny iavoloa. Dia tamin'izany nisy resaka adipoko, nisy tandroy ny rana mpiasapivotra, le nisy feo an'le rangahy io mihitsy zany tao anaty helikoptera hoe grenade sy ny sisa, tsy haiko hoe senario ohatran'izany. Zany zany politika daholo zany resantsika zany, politika ny eritreretin'le rangahy io anafotana ny firenena zany. Tsy miditra kitaitsika fa tsika milaza ny zavatra misy ny ainana sy hita ny tenako zao dia tao anatin'ny génération teraka tamin'ny 1975 dia ny ainany zavatra ny fandimba ohatran'izay. Dia zay ny politika n'iny hoe amiraly iny, dia
nisy professeura zay amizay zany natsangany olona zany hoe nieritreretina hoe afaka anarina ty firenena ity zany io le professeur io avy any atsinanany indray ny faritra avaratra azafady fa le amiraly teo atany amin'ny faritra atsinanany efa karazana faritra anakitelo sahady zany zay ny hoe tatana sy tondra nyity firenena ity ny ampy an'le kolonel karaza faritra anakefatra le kolonel io avy eo anivotany avy eo amin'ny plateau zany famaritana géographiquement zay de le professeur indreo zay indray ny politika ny ohatran'izao indray ny politika n'le professeur io a izy indray de mitety faritany fotsiny indray ny ataony manao madarety izy de izy tsy nanana accès tamin'ny bailleur de fonds zany ohatra nyretsile teo aloha rehetra zany tsy nanana politika international fampirarana tamin'ny vahiny fa ny azy zany de financement parallèle satria izy resaka hoe fanonganam-panjakana mahatongavany teo ampovoara de ianao moa zany rehefa tsy acceptenry zareo firenena mikambana sy noena io misy resaka ordre mondial zay a mbola jerentsika manaraka de efa tsy compte ianao zany zay tsy mahazo financement ianao de tsy navita mandaha koa le professeur io zany tami'le resaka le avany avaratra io tami'izay resaka nieritreretiny politika ny hoe madaredy hoe anarenana nyity firenena ity zay fa niverina indray le 36 ans au pouvoir teo de rehefa niverina le 36 ans au pouvoir iny de ohatrany nanao resaka fivavahana kely izy hoe mila mitodika amin'andriamanitra tsika intimidation le izy zany hoe en gros nanao proclamation ohatrany izy de le izy moa mazava be zany hoe izy ataolo ny taombadiky le enjeu politique anisy dinosaure teo na miasa be mihitsy hoe mety miakatry ty firenena ity verset biblique zany ampiasainy zany a fa bon miresaka an'le politika sika de hitatsika le izy hoe zay zany ny zavatra misy teto hoe nieritreretina mpakarana an'le firenena de mitoy ihany le tantara tao anatin'izay entre temps rehefa niverina teo amin'ny fitondrana le amiraly io de nisy mpandraraha indray révélation mpandraraha zany i mpandraraha io indray zany tena affaire domba be tena hoe mpiketrika zany izy io ny ainga tamin'ny resaka ronono a nivoan'io rangah io zany de natsangana orinasa de aveo amin'izay izy niditra be an-tanàna de aveo nandray fitondrana zany napetraky ny olona teo de nagaka fa premier tour de vita a ary ohatrany ny atesteny assesse tamin'izany zany izy pot victor izay raha tsy diso any président ny assesse tamin'izany ny valité fa hoe premier tour tokoa de vita de niongana le 36 ans au pouvoir tao anatin'le politika an'le 36 ans au pouvoir io hoe naiodiny mpito amin'ny fitopolo moa izy zay eo amin'ny place de 13 mi anareo tsy alana sy ny sisa sy ny sisa tsy zany ny politika fa finalement ony zany niongotra ihany le 36 ans au pouvoir na de nisy ary barage akosy a droite sy ny fairany tetsiterosy ny fanaovana mpimamba ny fanapoahana tatezana sy ny sisa sy ny sisa zany zay ny politika nyetriretiny ampandrosoana any madagasikara de tonga indray le homme d'affaire io le hoe mpivarotra ronono io zany de ny politika indray zany de ohatra zao nanao lalana be dabe mihitsy izy de nampitombo orinasa be dabe izy tena betsaka tokoa ny orinasany tombo fa le orinasa nampitombony de ny orinasany any zany nataony tena betsaka teto amin'ny firenena zay zany ny politika nyetriretiny ampandrosoana any madagasikara de tena nisy tokotrany aloha ny resaka hoe tô zany resaka ohatrany hoe ta statistika navoaka amin'ny banque mondiale hoe niakatra ony zany niarikarena faobe niakatra ny vidim-piainany malagasy fa fa mividiny malagasy niakatra zany lasa ohatrany hoe nanan-karena zany malagasy zay zany ny conclusion de tao anatin'ny politika ny orangah io zany hoe amena quatre lisa tokantrano zay zany ny politikany bisikleta tena nisy mihitsy bisikleta de ny orinasa no nivarotra an'izany bisikleta zany le orinasa natsangany de lasa feny zany partout le orinasany io a fa tena kenda mihitsy tamin'izany ny vahiny tsy afaka ny investira atao madagasikara fa anazy daholo ny ny pouvoir izy daholo no migereny orinasa rehetra de nantsitarana ny socolet ny trois frère zany tsy afaka nanao ninona ntsony zany reo mpanambola atao madagasikara reo ny karana zany tonga de sonoa zany tonga de tsy fa diranovana mihitsy tamin'izany fa iorangah io daholo impandraraha io daholo zany no arak'izay politika an'izay ny tena hoe ny sahana ny fisahanana zany toekarena rehetra zany ohatrany hoe nataony ampimamba zany le izy de vita ny premier mandat de niditra deuxième mandat de ohatrany hitan'ny olona zany hoe tena mafy be izy zany
mafy be izany satria ohatra ny leranga zany ohatra ny tena hoe orinasany daholo partout partout fa ny olona zany tsy mamanana na kely ary na de hoe nisy lalana be da be vita nisy ny asa sy mihoatra an'izany fa mafy foana zany ny amin'ny fiainana e mafy ny fiainana tanisan'izany rehetrarehetra zany zany tsika hoe afatsika tongavana am'le sizy hoe tsy ho avitra tsony ty madagasikara ity raha tsy niverina am' jesosy kristy zay le juge antsika mantsy de tamin'ny deuxième mandat any amin'izay a nisy papandia indray io papandia io indray zany tena niainga be any tanàna izy hoe nanomboka tamin'ny resaka be any tanàna de io papandia io indray zany no nanongana an'le lazaina fampandra raha io le papandia koa zany nanandrarany sahana izy zany dg nanana ny resaka miinvestira am'ireny resaka mpanao publicitaire sy ohatran'izany ireny injety ny orinasany tamin'izay raha tsy diso a de nanana ny radio any koa izy radio vivady amin'izany de izy io indray any politika an'iray de ohatra zao indray zany naongany aloha zany le mpitondra teo iny de anao moa zany rehefa miditra eo amin'ny fitondrana de tsy afaka miditra eo anao raha tsy hoe lalana demokratika ny idiranao fa raha vao tsy zay de ohatra n'le nahazo an'la professeura hoe tsy misy investissement afaka azonao zany io a tsy afaka mifampiraraha aminao ian'io ianao a tsy afaka tsy misy bailleur de fa ho tonga eo afaka anampy anao de bon nandeha ny fifidianana de lany izy zany de nalaza be mihitsy zany hoe tao anaty politika an'io rangah io nisy resaka doublon nisy maty ny fidy mizara vola be o ny rangah io de tao anatin'io politika an'io rangah io koa hoe finoana bildin madagasikara tramoi ny karamako vao to eo amn'ny fitondrana ny karamako voalohan'ny volana de meko ny mahatra sy ny malahelo politika be dabe ohatra any a de ao anatin'io politika an'io rangah io koa hoe nisy mpaminanina farany de hoe madagasikara mpaminany brésilianna zany le mpaminany io de hoe madagasikara ny anafitra amin'nyty zao tontolo zao ty zay zany nypolitika any a tsika miresaka politika aloha atreto zany fa vetsika hiditra resaka ara-panahy de tao anatin'ny politika an'io rangah io koa hoe fa ny fitiavana n'lehibe indrindra de manara-penitra daholo ny prison manara-penitra ny hôpitaly manara-penitra daholo zany zay zany ny politika an'io rangah io zavatra rehetra de hoe manara-penitra daholo de le politika anao de hoe fitiavana n'lehibe indrindra ohatra n'le politika any teo aloha hoe aza matahotra mino fotsiny any sy ny politika any sasany hoe ety miakatra ty fireneny ity bref politika andry zareo daholo zany zay zay zany nieritreritrandry zareo hoe anavotana an'le firenena de petraka am'izay nyfantaniana hoe aiza ary madagasikara zao premier puissance mondial hoe madagasikara économiquement ary mitoetsaina hoe tena matanjaka ave madagasikara fa nitoetsaina aloha zany de hoe premier puissance mondial madagasikara amin'ny oeraoera amin'ny resaka hoe fisehona amilay zany de premier puissance mondial madagasikara am'izany oeraoera tsy maintsy mandeha zay ny zavatra misy zany fa ny resaka toekarena zany de premiera any amin'ny quatrième any amin'ny rambony zay aloha zany ny zavatra azo ambara de nytoetsaina indray zany de hoe premier puissance mondial ave madagasikara mitoetsaina de anao ngamba mamaly azy hoe raha misy madagasy ohatra hoe tafita kely de stomeny njera ny mpisoloky zany angamba ao madagasikara ny tena betsaka indrindra ny mpamono olona zany tena miaro ampibina tena hoe toetsaina ny resaka eto a ny mpivavaka zany mifanenjika resaka toetsaina daholo zany ny zazakely any amin'ny kolezy de efa mahay firaisana ranofo hoe tena hoe mandilatra n'lenle acteur sy actrice amin'ny télé reny zany le mpilalao film mamofaty reny de ity amin'ny facebook aveo avoaka film ny fampandizana fitombenana zany zany zavatra misy am'izao de zay ny mahatongana ny tena manao récapitulation am'izay tsika hoe tsy ho tafavoaka tsony ty madagasikara ty raha tsy miverina amin'i jesosy kristy satria efa samy mitondra teto daholo a ny avy any atsinanana mitondra teto ny avy any avaratra mitondra treto ny avy any avaiza aveo avoatany mitondra ny avy any ny avaiza ny avy any atsimo atsinanana samy mitondra teo daholo fa aizy madagasikara de mitoy ihany tsika miditra am'resaka ara-panahy am'izay tsika hoe raha tsy miverina amin'i jesosy kristy a ty fireneny ty a tsy tafita tsy tafatsony satria nahoana efa nitondra teo koa nge ny fivavahany a
raha tadidintsika tsara tamin'ny resaka 2002 ireny sy ny sisa ireny a, ny mpiandry nanongam-panjakana tena mahazo arivo teny anosy manao an'le fitafiny satroka fotsifotsy lambarebareba iny miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy a. Dia efa nisy membre atao amin'ny FFKM député efa niparticipe tamin'ny fitondrana zany, zay ny tiako tongavana a, hoe efa nitondra teto daholo zany na milaza azy olom-panahy. Fa nefa Madagasikara amin'izao zao fireneny zao mbola zao ny toerana misy atsika, mbola izao ny tahany fahantrany malagasy toetsaina ny ara-ponoana zany moa dia mirehefarehefa mitahany mihitsy. Ka izay no mahatonga anao teny hoe raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy tsika, raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy tsika dia tsy ho avitra intsony ity firenena ity. Fa maninona ny hoe raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy, raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy tsika tsy ho avitra ity firenena ity? Satria Jesosy Kristy a dia ny fampianarana manidina Jesosy Kristy. Za tsy miresaka religion eto fa miresaka an'i Jesosy fiainana eto. Dia hoe didy folo fotsiny resantsika, ny fampianarana napetrany, recommandation napetrany, fanekena tsy maintsy nekena zanak'Israely tamin'izany. Dia hoe aza mangalatra, aza mamono olona, aza mijoro vavolombelona an-daingy, tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny herinao rehetra, tiavany namanao tahaka ny tenanao sy ny sisy sy ny sisa rehetra. Dia raha izay fotsiny Jesosy Kristy a no afaka mametraka an'izay fankatoavana izay. Ary tsika mahita fa tao nyfanekena taloha raha vao mibilila kely ny zanak'Israely arak'izay fanekena nomena ny zanak'Israely zay tamin'ny vanim-potoana, tonga dia atelo ny tany raha vao manota, tonga dia fa araka ny lalàna voatorabato masolomaso nify solonify. Fa izao ny antony itenenako hoe raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy a, dia Jesosy Kristy manana ny natiora tiandray izy, tiandray. Ary zany ny antony atongavany a nanao mission teto amin'ity tany ity, nanatanteraka ny sitrapony ray tao aminy le hoe tiavany Jehovah Andriamanitra ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, fananao rehetra, ny herinao rehetra, natioran'izay. Aza mangalatra, tsy nahy nangalatra izy, tsy nahy namono olo izy, tsy mijoro vavolombelona mandainga izy, fa tena hoe nanohatra ny fampianarany diso ny fariseo tamin'izany izy, ny denonce rehefa nisy tsinety tao amin'ny tapolo tepolo, tonga dia naongany daholo ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra tao amin'ny tepolo rehetra. Ary zany ny antonany teo amin'ny azo fijaliana, nandrava ny asany maizana. Ka izay natioran'i Jesosy izay mila voaray antsika, fa tsy variana manaratra eny rano polo mpanao politika mirona miara-mirona ohatra ny mouton fotsiny, hoe io misy mpanao politika miara-manonja ny mouton, io misy manao politika hoe andao indray ho ary, andao eny Ambotsiroatra dia mivarotra iny eny, andao eny Avoloha dia mivarotra iny eny, ary misy t-shirt, ary misy varimory, ary misy toko tampo dia milahatra vao maraina, ary misy kooperativa, ary misy bokomena. Dia izany manao mouton zany fotsiny ilay malagasy. Ka ny afatra mpitaiko amintsika amezako azy dia hoe tsy ho avitra zany ty Madagasikara ty e, tsy avitra zany io, afaka mikiry biby foana aninareo, afaka mikiry biby foana vahoaka malagasy, afaka hoe zany belosy midégage ny responsabilité hoe mpanjanaka io ny vazaha fatim-bazaha na tonga an'izao tsika mbola zanatany frantsay, jereva neny iza moa ny tsy voazanaka, jerevo ny japonais hoa efa nylazaiko teto zany ny zerany amerikana bomby izy indroa mihitsy nisy resaka Hiroshima iny potika ny ville tsisy ny raisina, fa aizy japon amin'izao aizy japon amin'izao, jerevo ny jiosy nanaovan'ny Allemagne azy tamin'ny vanim-potoana, ny tena hoe holocauste tena 4 million de juif ny maty exterminé tamin'ny camp de concentration amin'ny sombra gazy, ny zavatra ohatra zany, ny atroce be ohatra zany. Fa aiza zao ny juif ny jiosy amin'izao économiquement, aiza ry zareo amin'izao? Dia itsika zay resaka hoe fanjanahantany kely fotsiny efa nomenantsika ny fahaleovantena. Ka io resaka toetsaina io, resaka toetsaina io, raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy tsika, raha tsy miverina amin'i Jesosy Kristy tsika, manana an'ilay natioran'i Jesosy Kristy a, manana an'ilay natiora avy any an-danitra tao am-pon'i Jesosy a, tsy afaka mihitsy tsika androso zany. Voalohany mandroso amin'izany ny ara-panahy, dia ny ara-panahy ny maître antsika, maître ny tenan'olona anankiray, ny conseiller, ny saina. Dia ny saina indray minorina ny vatana, dia rehefa mpianoria ny vatana kapable amin'izay miasa mitondra fanofanao amin'ity firenena ity, état de corps transformé. Zavatra efa ara-panahy zany resahako anao zany.
amin'izany tsy miandry fanapotsiny hoe iandro propagande ireny amin'ny 2023 io goaviny 2023 de fidio amin'ireny ianareo a ohatra ny zanak'israely ny fidy any saoly mpanjaka de aitsika ny tantara avakio zany tantara zany raha mbola tsy aninao saoly mpanjaka fa za de miteny hoe raha tsy miverina amin'i jesosy kristy tsika tsisy moyen zany tsisy solution zany ka de zay ny afatra ho antsika farany amezako azy de hoe miovany fanavaozana ny saina amataranareo ny sitrapon'andriamanitra romanina 12:2 zay ny amezako an'izany retrehetra nylazaiko zany hoe tsy afaka ny androsontsony ty madagasikara ty raha tsy miverina amin'i jesosy kristy de ny fiverenana amin'i jesosy kristy a mitaky an'io hoe miovany fanavaozana ny saina io a amataranareo ny sitrapon'andriamanitra vo miendriky ny fibebaha miainga amin'izay ako de rehefa miovy zay toepose toempanahy zay a de afaka mandray an'i jesosy kristy tsika de rehefa voaray jesosy kristy a de jesosy kristy mametraka ny stabilité afaka min'ny fampiavana ny voahongana sy ny mpanongana tsisy fiatsaram-bela tsy zany mifona zay nanongana ary manonitra ohatra ny zakaiosy a hoe aonerako avy efatra eny avy dimeny fito valy sy folo tsy fantatro zay arak'izay ipitsehan'andriamanitra aomponao ka vonina am'izany ve anao vonina am'izany ve anao raha tena ti ampandrosany ty madagasikara ty fa ny akoatran'izay de oerahoera tsy maintsy mandeha daholo zay le izy zay ka de hoy aho farany hoe tsy avitra zany tsony madagasikara eo zay nyteniko farany vita vita tanteraka ny momba an'io fa tsy miverina amin'i jesosy kristy ka de an'io a de manafatra atsika hoe raha mbola te tianao ny sinny espoira sy fanantenana ho anao voalohany indrindra ho an'ny taranaka satria io de monsieur dégradé monsieur dégradé foana io a ndratsy mbola eratsatrany a de miverena amin'i jesosy kristy mivaha ny fanavaozana ny saina amataranareo ny sitrapon'andriamanitra veloma tompoko.